Tsy ny mpanao politika ihany no mitondra ny fomba fijeriny eo anatrehan'izay fananganana ny governemanta izay. Ny olom-pirenena tsotra ihany koa dia manana ny heviny. Izy ireo moa dia samy nanambara fa olom-baovao no ilaina, olom-baovao afaka hanarina ny fiainan'ny Malagasy 22 tapitrisa. Arahantsika ary ny hevitr'ireto olom-pirenena maromaro ireto. Mikasika ny fananganana gouvernement, raha fahitanao anazy, mila ohatrany ahoana ny tokony andrafitra izay gouvernement vaovao izay? Any aloha fananganana gouvernement miankina amin'ny Premier ministre ihany. Izy no mahafantatra ny olona tokony hoe mahavita sy afaka miara-miasa aminy, sy tokony hoe tsy hamingavira anazy sy hanatanteraka tsara sy handavo ny hetaheta vahoaka, satria ny vahoaka sao fa sahirana. Raha mbola ministre mbola tsy mahavita azy no eo, dia vao mainka koa hiditra amin'ny fahoriana mangisikisika ilay vahoaka, dia vao mainka mijaly. Aminao zany, miandrandra olom-baovao ve zany ianao amin'izay? Raha salamiko aloha dia mianatra olom-baovao zay mihitsy no tena tanteraka, satria fa anisan'ilay olona leo politika aho zany no tena marina, satria be loatra ny antoko politika eto amintsika eto, tsy izy intsony. Olona mahay an'le sehatra iadidiany zany zay no mahavita mitondra le ministère. Aminao manokana ve, le fampitiavana atao hamoa révolutionnaire hoe tokony mbola tokony hiverina fa hoe olom-baovao mihitsy tokony handrafitra tanteraka ny gouvernement? Fanovana olona aloha mety hoe tsy dia hitako hoanina loatra, fa le fomba fiasany iny zany no tokony atao mba tsaratsara kokoa. Asa fa anatin'izay zany tena olona hoe tena vonona hiasa, vonona hiasa, hoe tena tia tanindrazana. Mandehandeha moa ny resaka tatoato hoe olom-baovao ny ilaina. Ho anao manokana ve, miombom-po amin'izay eritreritra izay ianao? No le hoe olom-baovao aloha ilaina ihany le olom-baovao, nefa olona zatra miasa, olona vonona hiasa, olona tena mahafoy fotoana fa ho tian'ny mpiray monina, tia tanindrazana. Olona tokony mba mahatsiaro ny fahaseranam-bahoaka. Olona tsy tia vola. Dia olona compétent amin'ny asany fa tsy le hanina fotsiny hoe kitrano an-trano ohatr'izay zany. Tokony izany no atao, mba compétent amin'le asa zany, le andraikitra amena azy. Anao manokana ve miandrandra olom-baovao anao, satria izay foana voalaza hoe mila olom-baovao? Miandrandra olom-baovao mihitsy. Mahafeno an'ireo fepetra ireo?